Hum Napoli's restaurant eo Andranobevava no misy anazy. Spécialité italiana. Ahitana karazana pizza napolitaine le vrai pizza gourmand be reny a. Dia misy koa amin'izareo ny karazana pâte taglioni, linguini, gnocchi a. Dia ireo rehetra ireo a pâte fraîche aux œufs artisanal daholo. Variation de prix raha pizza margherita 30 000 ariary fa misy ka hatramin'ny 50 000 ariary arakarak'izay tianao atao ao anatiny. Teto zao zay a dia nanandrana lasagne classique. Nareo moa zany a pasta et gelato zany hoe mivarotra glace koa zareo a dia misy parfum be dia be. Dia misy koa karazana dessert arak'izao hitanareo izao a afaka andramanao daholo. Be dia be ny zavatra nandramanay a nanandrana milkshake, nanandrana pizza sy ny tariny fa tena coup de cœur anay a tenenay manokana le lasagne sy ilay pizza. Dia zay a dia tongava aho a dia conseiller-nay be anareo a ny ao amin'ny Napoli. C'était l'Italie avec la DS Family sady spécialité italien zareo a no manao a livraison koa. Bye bye.